Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia misy an'ity rahona ity ato amin'ny ranomasimbe Indiana izay vinavinaina amin'ny rotsak'orana any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy amin'ny faran'ny herinandro sy amin'ny fiandohan'io herinandro io. Etsy ankilan'izay ihany koa dia misy an'ity rindrin-drahona ity ato atsimon'i Madagasikara na ilay antsoina hoe front izay manalefaka ny tsikon'ny varatraza eto amintsika. Vokatr'izay indrindra dia mety ho tetra hatrany aloha ny zavona amin'ny maraina, indrindra indrindra ho an'ny afovoan-tany. Ampahatsiahivina hatrany izany ny mpampiasa lalana mba hitandrina fatratra rehefa matevina izay zavona izay satria mety akaiky kokoa ny fahitana ka sao sanatria hitera-doza. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Anorana malefaka ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava sy Ambatosoa. Andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona indraindray ny any amin'ny morontsiraky ny faritra Androy sy ny manodidina ny Ampanihy. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny aorian'ny zavona na zavon-tany vao maraina. Raha amin'ny tolakandro kosa indray dia hitoetra any ny orana malefaka somary miatoato any amin'ny faritr'i Sava sy Ambatosoa. Hiverina andrahona amin'ny ankapobeny any amin'ny faritr'i Diana, Sofia ary Analanjirofo sy ny manodidina an'i Toamasina. Noho ny fisian'ny rindrin-drahona ao atsimon'i Madagasikara ao dia vinavinaina hahazo orana ihany koa ny morontsiraky ny faritra Anosy. Ny faritra atsimo moa dia andrahona na andrahona mitsitokotoko, ny faritra hafa kosa hibaliaka be ny masoandro. Raha ny vinan'ny maripana kosa indray dia mety ho tafidina hatramin'ny roa degre na iray degre izao any Vakinankaratra, eo amin'ny folo degre kosa ny maripana ambany indrindra ho an'ny Analamanga sy Matsiatra Ambony. Maripana ambony indrindra manodidina amin'ny 22 hatramin'ny 24 degre ho an'ny faritra anatiny. Morontsiraka Atsinanana, eo anelanelan'ny 13 hatramin'ny 28 degre ary eo amin'ny 15 hatramin'ny 33 degre kosa any amin'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa tafakatra 34 na 35 degre ny maripana ambony indrindra any Betsiboka sy Melaky. Ny vinantoetry ny andro amin'ny alahady kosa indray ary dia tombanana mbola hitoetra hatrany aloha ny zavona amin'ny maraina amin'ny faritra maro eto amin'ny afovoan-tany. Azo orana tandrifin-drahona ihany koa ny morontsiraky ny Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Noho ny fisian'ilay rahona ao amin'ny ranomasimbe Indianina dia vinavinaina mbola hitoetra hatrany aloha ny orana malefaka somary miatoato any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo mety hitatra hatrany Toamasina. Hiverina andrahona amin'ny takariva ny any amin'ny faritra avaratra sy ny ilany avaratra andrefan'i Madagasikara. Ny faritra hafa kosa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny maripana, eo amin'ny telo hatramin'ny 23 degre ho an'ny afovoan-tany, 13 hatramin'ny 29 degre morontsiraka atsinanana ary 15 hatramin'ny 33 degre ho an'ny ilany andrefana. 34 na 35 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Melaky sy Betsiboka. Ny filan-toetry ny andro, ny alatsinainy ary no hamaranantsika azy sahady, dia ny varatraza malefaka aloha raha maharitra ny toetry ny andro ny maraina fa hiha-mahazo vahana kosa izay manomboka amin'ny alatsinainy tolakandro sy ny talata ho avy izao. Vokatr'izay indrindra, hahazo vahana indray aloha izany ny volon'andro ririnina manomboka amin'ny alatsinainy hariva sy ny talata, indrindra indrindra ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana. Ho an'ny alatsinainy izao dia hahazo orana foana ny any amin'ny manodidina Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana, hanorana tandrifindraona kosa ho an'ny Fitovinany, Vatovavy ary Atsimo Atsinanana. Mety ho tazana eny aminy ny zavona amin'ny maraina, indrindra indrindra ho an'ny afovoan-tany. Raha mahakasika ny maripana indray, eo amin'ny efatra hatramin'ny 22 degre ho an'ny afovoan-tany, 13 hatramin'ny 29 degre morontsiraka atsinanana ary 15 hatramin'ny 32 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 35 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka sy Melaky. Dia izay indray raha ny vinantetry ny andro ato anatin'ny telo andro ho avy manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Izay avy ety amin'ny eto Madagasikara dia mirary faran'ny herinandro finaritra ho anao. Veloma tompoko.